Mila mandray lesona tsika amin'ny zavatra rehetra rehetra mitranga. Misy ny zava-nitranga anankiray izao hoe Lionel Messi nisaraka tamin'ny FC Barcelone. Raha Lionel Messi ary nisaraka tamin'ny FC Barcelone dia huit ans de mariage-nao io iza miteny an'io hoe haharitra mandrakizay. Ny sasany izany ary moa tsy vita mariage akory fa niaraka teny valo taona dia hoe bae forever. Anontanio amin'i Messi ny dikan'izany forever izany. Hoy izy Baden Powell izay hoe miomàna amin'ny fahadisoam-panantenana satria ao anatin'io huit ans de couple anao io dia misy deux ans ilay mpitazona taxiphone eo ambanin'ny tranonareo dia deux ans ary amin'ilay mpamaky loha an'ilay tany ary Mahamasina. Tsy hoe hainao akory ny numéro amin'ny banque-ny dia hainao ny mot de passe-ny dia hoe naterinao nianatra ny zandriny dia hoe ny lobaky ny mama no mi-passe ho anao dia hoe forever. Miandry an'i PSG hi-propose fotsiny izy dia lasa. Sady nga izy mampiomana anao zany rehefa hoe handeha? Mbola hitondrany mofo sy sambosa tsara anao isan-kariva. Dia ianao mieritreritra hoe anao irery io nefa efa misy tokantrano iray miandry azy ary avelany ary. Fa le efa en couple officiel efa mba hitan'ny olona zany iny mbola azokazoko ihany hoe fa maninona no be fanantenana be ohatran'izany fa le deuxième bureau le mieritreritra hoe deuxième bureau reny an. Ianao amin'io tsy hainao akory hoe deuxième bureau sa mbola ary amin'ny parking miaraka mifoka sigara amin'ny gardien ary ko deuxième bureau a deuxième bureau dia ianao manantena koa zany hoe ianao dia hifatratra any aminao zany io olona io avy eo. Io olona io efa manana ny programme-ny io. Sady misy ao anatin'ireny couple ireny mbola misy hoe condition koa ilay izy zany misy hoe aa tsy tian'ny ankizy koa ny ara mandoko volo, tsy tian'ny ankizy koa ny ara manao maquillage, tsy tian'ny ankizy koa ny ara bokona be. Ny ankizy ndry nefa rehefa hampirafy dia sipa bokona be manao maquillage sady mandoko volo ny erahany a, ndry io ratsy tarehy be ohatr'ireny olona lany daty ireny a, ohatr'ireny bekotro maro holatra ireny. Misy hoe efa lasa le bandy a, efa nanapa-kevitra handeha zany le bandy a, de mampihonon-tena indray izy hoe aa ny tavoahangy no miverina amin'ny tompony. Fa hatramin'ny oviana kay ny tavoahangy no ilaina fa tsy ny ao anatin'le tavoahangy, hatramin'ny oviana ny hoe andeha hividy jus aho de hoe tavoahangy fotsiny no vidiako fa ariako eny an-dalana ny jus. Zany hoe ianao zany mitazona tavoahangy de ny olona misotro ny ao anatiny. De hoe hikotrana ako amin'izay miverina izy. Hanao an'le misy abdos tsara de le bebe vody tsara iny, na mbola ataony eo amin'ny tarehinao ary ny vodinao ary rehefa handeha izy de handeha. Tsy voatazona ao amin'ny vodinao izany ny lehilahy fa rehefa te handeha izy dia, na vehivavy koa ao anatin'izany rehefa te handeha izy dia mandeha. Tsy hanao an'ity sy ity sy ity aho an, fa manjary sarany. Fa angaha izy mila tazomina? Ny alika no mila tazomina fa ny olona n'inon'inona ataonao anazy an, rehefa te hijanona izy mijanona, rehefa te handeha izy mandeha, ny famindram-pon'Andriamanitra ihany no maharitra mandrakizay. Ny fehiny an dia izao, rehefa te hahia ianao dia manaova mahia ho anao, rehefa te hikotrana ianao dia mikotrana ho anao fa tsy hoe te hikotrana amin'izay mijanona amiko Jean Hugues Flubert, Jean Hugues Flubert rehefa te handeha dia mandeha.